hoany no spesika amin'ity vaovao manaraka ity mitohy hatrany ny etsika ataon'ny bromaleotena misahana ny fifidianana ny seni hitafiditra ao anatin'ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana nisy ny fifidinana ifotony nataon'ny delegasiona notarihan'ny filohan'ny seni tany nosbe ny herinandro teo izay nasiny famoriana ireo mpanao politika tany antoerana fanadiadiana miaraka amin'ny volasio ravelosa isaky ny folotaona dia tsy maintsy avoazina manontolo ny lisitry ny mpifidy araka ny lalàna velona eto amin'ny firenena ao anatin'ny fanajana tanteraka izany lalànyizany izao hoentsika ataon'ny vaomiera mahaleotena misanany fifidianana izao araka ny fanazavan'ny filohan'ny seni nandritra ny fidinana ifotony nataon'ity vaomiera ity tany nosobe ny herinandro teo nisy ny fionana tamin'ireo mpanao politika ny antoerana ny fampitam-baovao mikasika ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy sy ny registim-pifidianana nasionaly nampahafantarina ihany koa ny paikady mahazatra dia ny fitsidiana tokantrano ataon'ireo mpikambany ao anivon'ny seni sy ny mpanisa mpifidy na agent recenseur isaky ny fokontany fanatonana mpifidy any amin'ny fokontany ary fandraisana avetrany ny mombamomba ireo fidy vao nahazo karapanondrom-pirenena tamin'ny fitsarana mitety vohitra fomba fiasa dia mpifangararana tanteraka amin'ny fitantanana ny zotra mpifidianana ary mampiatra izany amin'ny fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy fampandraisana anjara ny mpisehatra rehetra amin'ny fifidianana ao anatin'ny zotra mpifidianana ao anatin'ny zotra mpifidianana dia ny seni dia miezaka hatrany mba ho matiany mba ho tsara omana ny zotra mpifidianana zay atao ka izany anefa dia tsy hovolavolaina eo anivon'ny seni samy ireny fotsiny fa tsy maintsy midiny zahay itia amintsika itia antoerana maka ny feotsika maka ny hevitra avy aty amintsika eo ampanatanterana ny asa anay dia manana ny atao hoe sotoavy fanazana ny lalàna sy ny tany tandalàna ho feonantsika zao amin'tya andro anioty zao a ao anatin'ny zao asa fanavaozana tanteraky ny disitry ny mpifidy zao dia voafaritra indrindraindrindra amin'ny atao hoe fanazana ny lalàna maninona moa zany miteny hoe voafaritra anatin'ny fanazana ny lalàna satria dia ny lalàna no miteny isaky ny folotaona dia tsy maintsy avaozina tanteraka ny lisitry ny mpifidy nanomboka ny voalohan'ny volana oktobra ary tsy farana raha tsy ny iraika amin'ny 30 desambra ny fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy anomboka ny 3 marsa hatramin'ny 30 aprily 23 kosa dia azo jerena isam-pokontany ny lisitra vonjimaika mba hahafahana manao fanamarinana na koa fitarainana raha toa ka misy ny diso na ny olana amin'ny fisoratana anarana